Azafady Zagnahary. Fa inona no tena mahazo anao? Tsy haiko feky, tandramo takao za. Lesona lesona haly efa tsy haiko feky. Mangana aloha anah fa any za tandoha za. Tsy haiko feky dokotera. Humm. Efa efa hafiriana anao nahazo ny ray? Letry lahaly fô. Za nomaly nandraigny mbola tsara, mbola tsy nagnino, mbola navita tabac, mbola navita raha jiaby. Alina aminjay tsy haiko ino raha nahazo za fô. Take za tonga de fany, nangan-doha. Faiza moa? Marary aby atoko na. Faiza moa nareo fa tsy madiso? Maeva. Maeva. Randriantsara. Randriantsara. Ino raha mahazo za ty dokotera a? Efa niteraka? Aha. Ao i jereko anao. Zay fa vita ilay izy an, dia tsy dia misy zavatra tena atahorana firy ilay izy an, fa mila vidiana ao amin'ny pharmacie ireto fanafody ireto. Merci Docteur. Dia ankoatran'izay mbola tsy vita, frais de consultation aloanao eto 50 ariary. Ino? Mbô hainao za ho faty ka tsisy haody ty? Vola aminahy aty na anefako izegny tsy ampy feky. Ka le hopitaly anie misy lalàna e, fa misy raha mampipetraka hoe consultation 50 ariary. Sao mbô handraofo ndraiky izy magnano ranorano zay. Non tsy za, zay dokotera miasa amizao, miasa zahay fa io lalàna efa Vola efa napetraky ny. marary ke mbola agnefa zaka tsisy vola ke. Ka ny olona mandeha aty anie marary daholo, marary daholo, marary jiaby olo rehetra rehetra mandeha aty fa magnefa consultation izy rehefa Aha, avy jerena lafo loatra ny zegny aretina. dokotera e. Non ka zay efa napetraky ny Iaody ty fanjakana. ndraiky, za tsisy vola. Non non tsisy tsisy arakaraka mademoiselle raha tsy hanefa anao antsoiko polisy. Atao fagnatsoavana polisy zegny feky. Dokotera, aza magnano raha magnano zegny fa sao dia mba misy raha azo atao. Miangavy. Azafady, lafo kividy. Azafady. Zao ary e. Ha. Somary maha-dray sy marary mety aminao. Ya, tsy magnino. Lera jiaby fô za mila mahazo yaody ty fô. Zao ary. Afaka tsy magnefa consultation anao dia ny vola alainao vidianao ireo aody ireo fa mila alamantsika raha ty. Alama mankory izay? Hitanao ry mila alamantsika iny ilay izy. Ino eky idiran'izy e? Ka zay le izy e! Aiza ny tianao? Dokotera, Azo atao ianao izay alamantsika raha ty. Zanahary e! Ndre la mpanararaotra dila loatra e, nandre olo marary ho faty. Tsy magnino. Ahoana? Efa fantatro fa tsy maintsy hamoaka sary indray ireto anankiroa ireto. Io, io, io indray. Isan'andro. Io moa zareo tsy agana intsony an. Efa miaiky iza isan'andro. Mifankatia e, mifankatia couple. Miaraka ny olona ka. Any ndry mba ahoana ndry mba ahoana fa ndry ilay tsy haino eny mihitsy e. Tsy efa misy ve any? Efa misy? Dokotera? Ia! Dokotera zany ty ndry. Rehefa misy firy eo. Dokotera anie kay ka malaza ratsy e. Misy dokotera hoe mampirafy hono e. Manadaladala zanak'olona hono e. Dia vao tsy ela koa izao nisy niteny hoe aa izy hono tany amin'ny dokotera dia tsy nahavita nandoa, tsy tafiditra intsony amin'ny zavatra ity. Consultation? Consultation, ie. Tsy nahavita nandoa consultation hono izy. Dia hoe ndao hoe atoro. Izany ve ky? Dia izany ve ky? Dia izany ve ky ny iarahana amin'ny. Eny e, tsy maintsy misy foana moa ny olona mpanao ohatran'izany. Tsy manao an'izany koa ny an-dry. Tsy manao an'izany koa ny an-dry. Enga anie, enga anie, enga anie. Ie, fa raha koa aloha tratra loatra amin'izany aho fa tsy mandraikiraikitra tany fa dia aleo tonga dia toriana. Ah, ny anah akia tsy toriako fotsiny, tsy ampy anah za mitory fotsiny zany, tsy ampy anah za omeko coup de poing, omeko coup de poing be na ohatra. Tsy maintsy hiafara amin'izay. Miresaka amin'io za mahatezitra anah fa. Eny aho fa tsy léger, léger zany tsy manao an'izany aho fa mbola ho hitako izany indray andro any hoe ohatran'ny ahoana izy teny hoe ohatran'ny ahoana izy. Ahoana dia ndry no atao invitation voalohany. Ok! Ah, zany keo ihany fa za ki misy rendez-vous any amin'ny dokotera zao fa hitan'ny tsy salamalama tato ho ato izany dia. Fa misy Marary ty vavoniko e. Dia jereko ihany hoe sao dia misy zavatra mahazo anah. Dia izay raha avelako kely ndry ve ka lany koa ity zavatra ity. Tandremo ny amin'ny dokotera fa. Za matahotra ndry e. Assuré hoe en sécurité za. Le coup de poing tsara mihitsy zay. Misaotra betsaka dokotera. Ie. Inona no mahazo anao izay? Ie, tonga aty aho fa hitanao nararà sy mamarara foana ny vavoniko tato ho ato izay efa herinandro maromaro izay tsy haiko mihitsy hoe inona no mahazo anà dia farany dia hoe aleo handeha hijery dokotera fa efa tsy tantiko intsony ilay izy. Ie, mafana be ato aminareo izany. Manana tany fanafody ianao? Ie, azafady. Ie. Anaranao? Annie. Andrianambelona Annie. Ie, tompoko. Manan-janaka ianao? Ah, mbola tsy manana. Firy taona? 24 taona. F'ianao mihinam-paraky na mifoka sigara? Ah, tsy sady tsy mihinana tsy mifoka sigara. Ho anao za anao kely. Dia ahoana fantatro ihany ry dokotera hoe inona no mahazo anà? Izy aretim-bavony ihany no mahazo anao araka ny lazainao izay. Fa misy examen ity ampanaoviko anao an, dia rehefa vitanao ilay izy dia hoentiko miverina mankaty amiko, dia amin'izay fotoana izay izaho mijery hoe inona no metimety kokoa amin'ny fitsaboana atao anao. Dia ity misy fanafody ity vidianao any amin'ny pharmacie, dia izany ny frais de consultation. 5000 ariary. 5000 ariary? Ie. Sao dia mba lafo loatra dokotera. Sao dia mba lafo loatra dokotera. Tena hein. Ity hopitaly ity, hopitaly tsy miarin-jafy, oui, ny olona rehetra afaka tonga aty, fa ity hopitaly ity ihany koa dia mametraka an'izay hoe fitovian'ny tsirairay izay ka tsy misy atao hoe zana-drôky na zana-dramana fa mitovy daholo ny olona rehetra. Frais de consultation 5000 ariary dia samy mandoa an'io avokoa izay marary rehetra tonga aty. Ka aminà normalement ny dokotera hopitalim-panjakana zany an tokony tsy hi-taxe vidina consultation lafo be ohatr'izany, ekeko hoe mitovy daholo ny rehetra mankaty fa tokony jerenareo ihany ilay frais de consultation fa 5000 ariary zany ohatrohatry ny mankany amin'ny privé any anie sa izany ozy. Ka izy mademoiselle. Nefa mba hoe hopitalim-panjakana ianao mba mieritreritra hoe mba Mba moramora ny vola aloanao kay zavatra lafo be zany. Mbola maro ny marary miandry anao tona mademoiselle. Ahoana? santatra le 50 iny dokotera, tena ifonako aminao raha reto fanafody sy reso sy examen asainao ataoko reto tsy vita, tena tsy vita. Zao ary. Raha mety aminao a, dia mitady marimaritra iray zany tsika. Ie, zay moa zany le fitadiavintsika ein. Ie, zao ary. Hitanao ry raha mety aminao dia alamintsika eo ilay izy. Mahaliana tsara ve ry dokotera? Fa sao dia very fampivaro-tena fijerinao anaty ity azafady? Tsy hoe tsy mahavita andoha volana consultation anao aho dia zavatra ataonao ohatr'izany ny fanararaotam-pahefana be ohatr'izany no momba anao anà? Azafady fa tena tsy d'accord aminao mihitsy aho an! Inona ohatr'aingo iny izy raha sy ny lara izao no mitohy a! Hum. Dokotera tena tsy misaina mihitsy, mpanararaom-pahefana. Dia aleo mila mivadika mampatory ihany ity an! Aiza eo ity no tsy ho tratrako. Ohatran'ny dadako ratsy mantsy ity. Ya, tena mihitsy ny fikasany e. Mila calme aloha. Ianao anie tsy dokotera e! Mbola be zavatra atao be androany ianao milaza fa mbola be marary be ho avy eo a, sy ny sisa sy ny sisa, ela be zany. Calme aloha ianao mademoiselle a! Calme. Calme ahoana e? Petraho aloha ianao e, petraho aloha ianao. Sangisangy ve nge zany? Sangisangy tsy azo. Tsy dia mialina zany izy fa raha hialina ihany dia efa consultation. Azonao? Tsy azoko hoe fa maninona moa izany ilay izy asiana sangisangy ohatr'izany, ilay olona efa miteny anao hoe marary, mbola asianao zavatra sangisangy sy ny sisa ihany. Calme mademoiselle. Aa. Zao e. Za mihitsy nefa tsy itiavako anareo dokotera tony. Fa ray alina ariary ny frais de consultation. Ray alina ariary. Jerena mihitsy aloha e. Dia ity aloha mety ihany. Ity misy fanafody ity an, rehefa sendra mihetsika ilay izy an, dia iny ataonao lekolo iny. Hohanina rehefa isaky ny mihetsika ilay izy. Fa ireny fanafody nosoratako ireny vidinao any amin'ny pharmacie. Mandra-pahazoanao an'ity fotsiny izy, sanatria mihetsika ity ka anao mbola tsy mahazo an'iny. Fa iny fanafody nosoratako iny no ataonao. Dia misy. Ray alina ariary moa izy teo sa ray alina ariary? Ray alina ariary. Ya. Ity ary e. Dia misy vitamine ity. Misy jus aloe. Miverin'ity vava-mositra alika ary kala kala zany e. Tsy raha fidèle zany a. Tsika mahita azy e. Ia, misaotra betsaka dokotera dia hanao an'ireto examen ireto zany dia amin'ny manaraka manontany. Ie, maika be anie ianao zany e. Ohatran'ny tsy normal tampoka teo zao fa. Mipetrapetraha aloha ianao, mipetrapetraha aloha. Tsy maniraka, tsy maniraka. Ay resy. Ay! Ohatran'ny narary tampoka tena fanina be tampoka teo ny lohako. Ay, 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 ay. Oh, aiza ny tsy ho tratrako ianao e. Seho azy mafimafy loha anao fa mbola tsy efa compétent koa anie ity e. Aleo aloha bataina eny ambony latabatra amin'izay ilay sakafo efa masaka be sady matsiro izy izany e. Fantako le olona io zany. Ia moa? Tena mafana marina io. Ah. Eh Zaka! Zaka! Ah. Iza koa ma viavy magnantsognantso amin'ny andro mafana be zegny zalah? Ah, viavy vahia izany. Ah, fitiavana. Fitiavana koa. Fitiavana. Ah, Salama. Salama. Ino vaovao? Ela re zay niova anao ka. Ah, eto foana, eto foana Misy ka. vaovao. Tena maneho miha sarotra be. Ah, tegna miasa mihitsy fiainana. Ny anay hitanao vidin'ny zavatra fadila ambony be. Ah, nefa rano tsy maintsy foana androany. Oui, zay mihitsy anie. Eh, mipetraka aty akaiky aty ô. Oui, za io mbola avy affecté teto il y a un mois za affecté teto. Oui. Dia miasa. Eh, miasa eo. Za miasa amin'ny ato amin'ny attaque za za efa manao police. Ah, c'est police. Ah, Oui. lasa police ny zaka Zay mihitsy anie mahatonga za affecté eto e, miasa Ah, zany quoi. Ah, tegna falifaly mahita anao fitiavagna e. Eh, la dia zahay tsara be tany am-pianarana regny. Oui, tadidiko mihitsy zegny. Ah, sady lasa lava dia. Oui. Dia inona vaovao ny maresaka ny fahasalamagna? Vaovao sy maresaka fa tsy misy. Ah. Fa ihany fiainana saro lasa saro be saro. Akory ny olona ny vararatsy aharoa maninona zay. Ah bon? Eh, eh, Fa magnino tsy mandeha amin'ny hôpitaly raha mararary karaha zay? tanao tsy misy vola. Ah, zalahy. Andao mandeha amin'ny hôpitaly, mandeha amin'ny hôpitalim-panjakana ao tsy magnefa. Raha ohatra mandoa, raha ohatra raha vao resaka hoe voazaka ihany ny asa manam-bola dia aleoko aloha miandry mahazo vola. Ty misy vola kely fa aleo mandeha amin'ny Anao raha hôpitaly. dia misahirana. Oui. Ah. Dia anao koa raha toa ka misy problème anao. Eh, eh. Ty misy numéro nany ty dia antsoako raha anao fa misy problème ty. Oui. Dia aza misalasala magnano fitiavana fa asika ny mbola mijanona namana fa lasa tsaratsara be. Raiky anao fiainana ty. Ah, tsy avy lavitra tany mipetraka. Eh, voaraiko ty. Ya, dia ty e. Zatra ary. Dia zay Eh, eh. za. Any an-dalana hody aho fa se tolakandro aho za no tany amin'ny dokotera zay. Ok, Eh, eh. Avao mifampiantso ihany atsika. Ya. Ah, mizaka kely. Oui. Eh, eny ary. Dia zay rehefa avy eo Ah, ah, a. Dia eh, eh. tolakandro zany. Eny a, anzay tolakandro. Eh, tsy ahafahany koa miantso anao dia afaka mifankahita. Ok, za eto. Zay a. Eh, eh. Ah, aiko fitiavana hita amin'ny toerana eto ary iny lasa manjananja. Tegna ndraso izy a, sady efa azo numéro nahy tsy maintsy micontacter za fona izy. Oui. Salama tompoko. Oui, miarahaba anao mipetrapetraha. Eh, saotra re. Azafady. Ah, inona ny anao izay? Ao dokotera efa herinandro izay aho reradreraka ihany. Eh, eh. Fa iza ny anaranao? Rakotoarison, fitiavana. Eh. Ah, firy taona fitiavana? 23 taona aho. Ah, manambady? Ah, tsy manambady. Fa tsisy zavatra hafa maharary anao ankoatran'izay reradreraka izay? Ah, izay reradreraka izay ihany. Fa ilay izy no tena manahirana anahy. Ao jereko ny masonao. Simba. Misy va? Ty a, misy examen ty, ataonao ty dia rehefa vita hoentinao aty mankaty amiko ny résultat dia aorian'izay hitantsika eo hoe ahoana no tokony atao. Dia ny frais de consultation 50 000 ariary alohanao eto. Ohatrinona koa? 50 000 ariary. 50 000 ariary? Oui. Tsa lafo loatra izao. Lafo loatra ahoana fa efa lalana mipetraka ilay izy mademoiselle. Hopitalim-panjakana va dia handoa 50 000? Oui, mazava ho azy, hopitalim-panjakana ilay izy. Koa efa nanako an'izany aho vao andeha hanao analyse ireto. Sady voavidy fanafody koa. Ka hopitalim-panjakana aty. Mitovy daholo ny fandraisana marary rehetra rehetra, samy mandoa ny frais de consultation. Anareo koa indraindraika dia manararaotra izay. Non, tsisy fanararaotana, efa lalàna mipetraka io, izaho mitsabo ny asako, manao an'iny consultation, frais de consultation iny volan'ny mpanjakana iny. Moa mbola tianao amiko zao tsy hainao akory hoe ohatr'inona tsy afaka handroso. Any aho vao handeha Exactement, tsy fantatro ilay izy hoe ohatr'inona. Any aho vao handeha fanafody. Fa efa zay ny lalàna mipetraka zay hoe frais de consultation. Aiza moa mademoiselle fa mbola maro ny marary ao ivelany ao ange. Tsy hanefa anao? Za tsa koa tsa manambola andao amin'izany. Aho marary aho mila mividy fanafody. Azo ary. Fa raha ohatra ka tsy afaka andoha anao, misy zavatra proposena raha mety aminao. Ao. Proposena. Afaka mandoa frais de consultation anao 1000 ariary. Eo moa izay, 1000 ariary kay ilay izy. Tsy maintsy mitady marimaritra iraisana tsika fa tsisy hoe anao mivaly anatin'ny maro izany. Azoko izany. Raha mety ianao, 1000 ariary no anao, ndeha alamintsika ery ilay izy. Akory oa? Mety e. Alamintsika ery ilay izy e. 1000 fotsiny no aloanao. Efa tsy izy koa izao. Raha azonao fa atao hita amin'ny. Hay ianao ramatoa kely fa be dia be ho'a ny marary miandry eo ivelany ao e, marary Ao moa ndraindraiky moa. Eh eh. Koa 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 moa ny paoziko. Fa maninona zao? Akory sady mbola vao tsy manambady. Fa zao moa ny paoziko. Mba somary mandehandeha metimety ndraiky dia c'est teo. Mety ahoana? Aiza no ahafantarako anao hoe handositra anao metimety ahoana? Ah, va dia hamitaka anao amin'izany. Non non non, efa tsy hisy olona ampisina koa amin'izao fotoana izao. Anao mba efa manome torohevitra anahy. Eh, ao fa ajanako aminao ny numéro-ko. Non non, tsy numéro, raha misy karapanondro dia apetraho. Karapanondroko ary hadinoko. Eh, ao fa miveriny aho, vetivety fotsiny. Apetrako aminao eto reto. Dia c'est teo miveriny. Manantena anao ary za. Ah, nahafa aza tamin'ny fandroany. Tsy mba fa lera mody zay zalahy. Ah, efa lera mody zay, efa lera mody fa. Oh, ndeha hody edy fa nahafa be tamin'ny. Ah, message n'iza koa ty? Ah, fitiavagna. Fa ino ty? Coucou zaka aty amin'ilay hôpital akaikin'ny Cash Point ngeza be iny ah. Tongava aty haingana moa ianao fa tena misy problème aty. Oay fa ino koa ty fitiavana? Tongava aty malaky. Tonga aty azavaiko aminao. Ah, misy problème amin'ny hôpital ngeza be akaikin'ny Cash Point. Ah, tonga agny mihitsy za après 3 minutes. Hitanao ty salle de consultation ty? Ao dia rehefa tonga ao aho dia mametraka soratra varavarana. Rehefa hanao ny ataony iny izy tonga dia miantso vonjeo aho dia amin'iny ianao miditra. Ah ok, Azonao? mety mety zany, eo e. Ndao ary. Ya. Tena mba ela kosa anie izy izany e! Ny andro ity mafana mbola tsy tonga foana. Androany nefa raha tsy ho afaka indray. Angamba izy izay e! Oui! Ahy ihany. Mba ela kosa rangahy a! Tsy ilay mpiandry anao va? Tena efa santatry ny andro mihitsy za teto. Za koa tokony miandry fa fa manao mety. Mahafatifaty be mihitsy anie ilay izany e! Avy eo tongava aty fa. Ao, tonga tao va? Akory! Vonjeo! Ah, fa ahoana izao? Aza mihetsika. Mba sokagna aty amin'ny tanako ty an. Fa ahoana izao? Agnamboratsika fagnazava. Tsangana. Tsangana todiko fo. Ambony tanana, ambony tanana. Mety aminao tsara izay. Tapitra hatreo ny fanararaotanao. Ela nitoratorana anao ka na voamasomangatra. Fitsarana. Araky ny lalàna malagasy mahakasika ny fanararaotana ara-nofo dia migadra 10 taona an-tranomaizina ianao Andriamatoa Manantenasoa Fidèle. Ary fandikanao ny etikan'ny deontolojia dia esorina aminao ny maha mpitsabo anao mandritra ny 5 taona. Mikatona ny fitsarana. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!